Manolotra ny arahaba tompokolahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro any Isara azy tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia maina ny andro saika manerana ny Nosy sy ny fandalovana ririndrahona ato atsimo atsinanan'i Madagasikara kosa no hamaritra ny toetry ny andro ny andron'ny rahampitso. Hisy fidinany ny maripana ambony ho an'ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy sy azo ny ilany atsimon'ny afovoan-tany raha ny andron'ny rahampitso izay. Ny andron'ny zoma kosa dia azo vahana ny tsioky ny varatraza hisy fidinany mety hisongadina ny maripana amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy. Raha mahakasika ny toetry ny andro any rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny morontsiraky Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro, Andrahona mitsitokotoko moa ny faritra Sava, Ambatosoa ny faritra Androy sy Anosy ary ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana. Ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro izay ialohavana zavona ny vao maraina ho an'ny faritra Sofia, Alaotra Mangoro, Betsiboka ary ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro kosa dia hanorana malefaka ny faritra Vadivavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro Andrahona. Mety arahana erika indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, Ihorombe ary ny atitanin'ny faritra Anosy. Andrahona mitsitokotoko hatrany moa ny ilany avaratra atsinanana toy izay koa ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana sy ny faritra Androy. Any ambiny kosa dia andrahona vitsy ana hibaliaka hatrany ny masoandro. Ny maripana ho vinavina ny andron'ny rahampitso, 8 hatramin'ny 25 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 29 ny ilany atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 33 kosa ny aty amin'ny morontsiraka andrefana. Mety hahatratra 35 degre ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Ny andron'ny zoma kosa dia hanorana ny morontsiraka atsinanana voakasik'izay any Antalaha hatrany amin'ny distrikan'i Taolagnaro. Andrahona mety arahana erika indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Andrahona mitsitokotoko moa ny ilany avaratra andrefana sy ny faritra sasany ho an'ny afovoan-tany. Ny ilany atsimo andrefana kosa dia hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma, 8 degre maripana vinavina ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, hanodidina ny 18 hatramin'ny 21 ny maripana ambony, hanodidina ny 30 hatramin'ny 34 ny any morontsiraka andrefana, raha toa ka 25 hatramin'ny 29 kosa ny aty amin'ny atsinanana. Raha ny andron'ny sabotsy kosa dia tombanana mbola hitohy hatrany ny orana miatoato ho an'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Andrahona mety arahan'ny erika hatrany ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Mety hisy orana ny vao maraina ho an'iny morontsiraky Melaky iny. Andrahona mitsitokotoko moa ny ilany avaratra andrefana, toy izay koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany andrahona vitsina hibaliaka kosa ny masoandro ho an'iny ilany atsimo andrefan'ny Nosy iny. Maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 7 hatramin'ny 20 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny any amin'ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity, mahavita nanao ny rahampitso indray. Veloma tompoko.